solitena ny afosana ny association des fédérations des organisations syndicales ahitana an'andriamatoa Rado Rabarilala izay ngamba moa tsy zoviana aminao tsony izay anarana izay fa efa nalaza tao anatiny izay etsika ratsyndikaly izay avy eo anivony antoko avy eo anivony orinasa ary Madagasikara izy eo ihany koa ny docteur Tsinjo Rakotomaro avy amin'ny syndika ny mpiasan'ny commune Antananarivo renivohitra izy ireo izany no hiantrana tao anatin'ny fandarana amin'izao atoandro izao miarabanareo dia mankasitraka manaiky miantrana tao anatin'ny fandarana amin'n'ity atoandro ity ya dia faly miaraba ihany a ihany koa ny vahoaka malagasy mpiainy firifiry FM ary miaraba ihany koa anao madame lalatina sy ny teknisianna rehetra misaotra amin'ny fandraisanandroany misaotra ianareo nanaiky hoasaina ny fantaniako avy atrano moa izany mazava ho azy manitikitika andrehetra zao dia hoe tapitra le 8 izay nomenareo a fiampitoana nomenareo ny fitondram-panjakana nisy teboka maromaro no nangatana tao anatin'le fanambarana hoe mba hovahana aingana ohatrany tsy fantatry na nisy voavaly le teboka aloha na tsisy fa tapitra amin'ny 8 inona no mitranga inona no ataonareo ya marina tokoa izany a nisy ny 8 ny raisan'ny syndika rehetra izany hoe ny afosy moa izany a ny afo syndikaly izy io moa izany tiako mariana kely aloha ilay tantarana tonga an'ilay izy raha mahalala izany a ny problemany herimady a izay efa nisy ataontsika hoe fotoana lavalava eo moa izany monsieur Rado Rabarilala afaka hitantara kely ambangovango mikasika an'izay fa ny hitan'ny syndika rehetra fotsiny izany a rehefa tonga tafiakatra avobe ny maripana mikasika an'izany fitakina syndikaly zany tonga teny fitsarana dia natsiaro ihany koa zany ny syndika rehetra hoe voatotoana ny namana mitakiny zony a dia aiza ho aiza ny syndika zay mba ho fanantenany mpiasa amin'ny resaka ataontsika hoe fitakina ny tombontsoa mpiasa sy ny mombamomba n'izany rehetrarehetra any nitsangana ny syndika zany a hiaro an'izany ataontsika hoe miaro ny tombontsoany mpiasa atao amin'ny herimady zany a nanomboka tamin'iny alatsinainy iny rehefa nandeha ny zavatra rehetra teny fitsarana dia ny rahantsika nalala zany fa mbola tsy mivara-dalàna zany problemany herimady zany ka nanome ataontsika hoe 48 ho an'ny fanjakana izahay nanomboka tany amin'ny larobia ariva izay tokony hoe nitapitra tany amin'ny sabo soma ariva zany la izy a la izy moa zany nisy nuance kely a hoe nlancena la izy a dia avy eo ihany koa nisy ny déposena tany amin'ny PM sy ny présidence dia amin'izao fotoana izao zany tapitra izay 48 zay rehefa tapitra ilay 48 dia tsy maintsy tsisy valiny mihitsany naray aza tsy nisy valiny mihitsy tsy nisy fampiatsoana tsy ninina nanampitsofina ny fanjakana amin'izany ataontsika hoe fitakiana izany ka ny syndika zany dia mitazona hatrany ny fitakiana ary ao anatin'ny mpanomanana ny ataontsika hoe tetipaika rehetrarehetra zany a amin'ny fanaovana nyio ataontsika hoe fitakiana ara-tsyndikaly a miaro ny zony mpiasa sy ny firenena io ka dia eo ampanomanana n'izany izay izao fotoana izao a ka eto aloha izany dia efa entaninay sahady a ny mpiasa ny syndika rehetra iary ifanotrina trano satria ao anatiny atsika hoe fanarahan-dalàna ihany koa ny grefy izany hoe rahatsorina de idursira zany le izany hoe iamafy zany le mouvement iamafy hatrany ny mouvement izay fitakina ny taontsika hoe resaka zo syndikaly tia fa ho tenentsika miandalina io moa zany fa vo manombontsika zao a ny zavatra rehetrarehetra ho atao zao manko ny zavatra nisy zany a raha ohatra hoe atsoroko loha tsy amin'ny votoatiny fa nahitany le tsika syndikaly zany ny avy eo anivon'ny fitondram-panjakana mahita ihany hoe so de ohatrany hoe mialatsiny amin'le fiteny fa enjana be sady masika no mivantana nitsapinareo zany le tsiky ny ary Madagasikara fa mety efa ianareo koa no manana lonilony an'le fitondram-panjakana ohatra hoe ny teo anivon'ny sain ny commune zao ny syndika teo anivon'ny commune zao nisetsika matetika natao tamin'ireny hoe statut particulier mbola misy problème maro de ohatrany hoe zara raha nisan'ny ty ary Madagasikara ty zany de nitsapina le mouvement zany zay mahatonga an'le fitondram-panjakana ami'ny teny hoe mety misy ambadika politika ihany io fa revendication politika ny ianareo zany io fa tsy mba revendication professionnel tsotra intsony ia raha ohatra ny syndika rehetra moa jerena dia tsy ny kommune ihany no nisy fitakiana tamin'ny fotoanandro nikasika ny statut a zay mbola ao anatiny moa zany izahay izao eo ihany koa ny domaine teo ny trésor teo ny inspection de travail teo ny herimady ny greffier ny smm izany hoe tsy vo tamin'ity herimady ity akory no nisy ny fitakiana ara-tsyndikaly fa noho ny fahitana kosa fa mbola betsaka ny fitakiana ho ataonay rehetra dia nisy an'ity ataony herimady ity dia mahazo ny sasany mety azo anao ihany koa ka noho izany zavatra any zany dia tsy maintsy mifanohana sy ny mifanampy a amin'ny karazana fitakiana mamelaha kely ange madame lalatina ilaza hoe resaka politika ahoana moa izay foana ny fanjakana rehefa mizavatra resaka politika nefa ny anjareo nge resaka politika ny ataony fa ny syndika dia resaka fanavotam-pirenena mihitsy ny fitsinjovana ny mpiaramonina sy ny mpiaramiasa ary ny mpialabelona rehetra satria ahoana moa ny ilazana hoe mitsinjo ianareo
nareo nefa bloqué nareo le nareo zany manana fahefana bloqué an le fitantanan-draharam-panjakana dia ny mpanjifa ny vahoaka ny penalizena ho ia dia mamelana kely madame Lalatina mba no karazana historika kely ny tantara tsy fanadina tsarovo tsara mihitsy ny fanietsika sendikaly dia anisany anankiray manavotra ny firenena ohatra fotsiny tsarovo fa ny sendika dia nisy maniratany tsy laza fotsiny hoe tany amin'ny tany Pologne nisy ny ataontsika hoe Solidarnosc tamin'ny 1980 izy io no nitranga dia nisy an'i andriamatoa Lech Walesa no nitantana azy inona moa natonga an'ireo olon'ireo no nitsangana tsaroa fa nisy nididijadona be tamin'izany tamin'ny andron'ny kômunista dia nisy an'ilay ataontsika hoe société navalina ny amin'izao fotoana izao moa société aérienne zany no voalaza fa société navalina atao grande sanaza hoe grande sanaza zany anarana ray tany Pologne izy io dia tratra ny Tsinjo azolena dia efa tratra ny Tsinjo azolena zareo dia nitsangana ilay ataontsika hoe groupement na syndicat dia nisy an'ilay ataontsika hoe Solidarnosc ka nataony Lech Walesa dia rehefa nitsangana izy io dia tsy tiany ny fanjakana satria ny resaka intérêt-n'ny ouvrier zany sy ny firenena mihitsy satria tsarovo tamin'izany somary ohatra ny karazana coïncidence ho aly amin'izao fotoana izao fa ny tantara tsy fanadina miakatra ny prix alimentaire rehetrarehetra sy ny crise ekonomika tany Pologne ny eto amintsika zao miakatra ny carburant ny resaka crise etseretsetra tsy mety vita mihitsyny tsy mety vita ka izao zany lay izy nitsangan'ireo olonaireo niaro an'izany ataontsika hoe Pologne zany niaro ny syndicaliste ary ny rejoindre azy daholy ny fédération syndicale rehetra tao a Pologne dia rehefa nisy ny ataontsika hoe greve kely nataondrareo mikasika ny ataontsika hoe fiarovana ny ekonomia tao zany dia nitsangana ny fanjakana nanao le intervention rehefa nanao intervention izy dia tsy niemitra mihitsy mpiasa fa vomay ary ny rejoindre azy ny 10,000 salarié 10 millions salariés tany Pologne dia lasa nisy entente zany tao anatin'le syndicat sy le mpitondra dia namoaka ny ataontsika hoe resaka accord izy zany nisy ny accord teo amin'ny table ronde zany zay nitondra tany amin'ny resaka hoe fanovana constitution mihitsy azy dia nanomboka ihany koa ny resaka lalàna ny resaka syndicat sy ny asa tia korazaina amin'izay fotoana izay zany dia tsotra ny tananjara toerana lehibe mihitsy ny syndicat eo anatin'ny fiarovana ny mpiasa sy ny firenena ka izay zany ny tiako lazaina fotsiny hoe tsy misy resaka politika ity fa fiarovana ny ataontsika hoe ny mponina ny mpiasa sy ny zohan'ny mpiasa ka izay mahatonga anay hoe izay sendika dia tsy emitra velively mihitsiny fa manentana trany ny ataontsika hoe ny mpiaramonina sy ny mpiasa zany ao anatiny ity tolona syndikaly ity marianay fa amin'izao fotoana izao dia mbola sedu jamais vu izy ny fitenenana izany ataontsika hoe mpitarika dia ho samborinao dia tsy manaraka ny resaka ara-dalàna ny etseretsetra ka dia mampihomezana zavatra any ka tiako tenena amin'ilay resaka Solidarnosc teo dia lasa nahazo ataontsika hoe vahana ny Solidarnosc ka nininona fitakina teny tany Pologne dia par le biais ny Solidarnosc no nitrangy mazava be ley izy satria ny antony dia zao tsy misy mpitondra feo mihitsy ny mpiasa rehetra nataontsika hoe nare mpiasa eny amin'ny ino ty izy ity ny any amin'ny zone France ny any amin'ny resaka mpiasa madinika rehetrarehetra tsy misy sa ka izay zany dia mijoro amin'izao fotoana izao hiaro an'izany ataontsika hoe zo syndical sy ny mpiasa eto Madagasikara zany ia andriamatoa Rado Rabarilala omeko fitenenana fa ny saika apetrako aminao anatin'izay fantaniako izay hoe taorianan'ny péripétie samihafa na ny traikefa maloka izay nandalovanao mbola sa tsika ke mbola sa foana ny tanjona tsaro fa areo foana ho any no tiako iverenana lasa voatery eritreretin'ny sasany atao monnaie d'échange le resaka sazy fa reny sazy ireny dia ao anatin'ny asa fa madelegea mihitsy ny miaro ny zon'ny mpiasa fa ny zon'ny mpiasa zay amiko tsy hoe fanalana sazy fa mifatongavantsika amin'la tena atao hoe tsy hitsaban'ny politika ao anatin'ny fitantanan'ireo ataontsika hoe orinasa pirenena tahaka ny ary Madagasikara tahaka ny jiramasiny sisa zany ka eo le mbola mahavariana foana hoe resahana foana hoe misy ambadika politika nefa nytanjonay zany teny hoe ialana amin'izay fitsapahan'ny politika izay fa eto aloha mamela ahy ianao isaotra ny namana zay areo avy eo amin'ny plateforme ny syndicat zay nijoro nanohana ny hetsika ataon'ny mpiara-mitolona amin'ny orinasa ary Madagasikara misaotra anareo aloha satria mitombo indray zany nisan'ny jiolahy mampalahelo matsy amin'izao fotoana izao zareo ho antsika vahoaka fa ny olona samy joro amin'ny fahamarinana indray no toriny ny fanjakana toriny ministera ny fitaterana toriny direction générale ho lasa manao fikambanan-jola
zay zany zavatra tena hoe tina vohitra amin'izao nge dia nareo afosy io zany zao fikambanan'jola daholo ratsorona zay zany angamba le aloha fijeriny zareo azy satria save izay mijoro maneho hoe inona marina zavatra iaina ny mpiasa malagasy zay zany tena miaro an'izay zo zay tsika momotra tratratraina foana aloha hoe tantandalana hoe état de droit fa zay aza manontany tena hoe raha mitoerana misy anay aza no sahany zareo miala tsiny fa tsy hoe manambony tena fa mpanetretena no itenenana an'izany a dia mba mieritreritra zay hoe raha mpiasa majinika ave no tratra ny tsindry azo lena tahaka nanaovana anay izao angamba dia tsy ananjo mihitsiny zany nefa fantary fa misy lalàna ary manoloana ny lalàna na mpiasa ambony na mpiasa ambany na izy izy na izy dia mitovy avokoa ary izay no mahatonga anay mijoro amin'izao fotoana izao zany hoe aminay amin'ny fijerinay azy ary miato an'izany zahay na izy izy na iza ka mbola mpiasa misy teny frantsay malaza tsara hoe inia de capital que d'homme ozy izy zava-dehibe zany a ary izay mametraka an'izany ho zava-dehibe mihitsy ary izay mahatonga anay mijoro ka zao ange ahoana ny afahana mampifandray izany mampiconcilier n'le point de vue anareo ny fomba fijerinareo sy ny ny fanjakana satria amin'ny fanjakana dia nareo tena manakorotana foana nareo zany sady tsy manao zay le teneniko teo tsy manao revendication professionnel nareo fa resaka politika nataonareo nareo hoany tsy mety minégocie hoany nareo zay ny teny ministre ny transport farany teo hoe izy tsy nitsahatrana ny roso vaaolana fa nareo tsy mety mandray an'izany vaaolana zany a nareo ohatra ny hoe manao jusqu'au boutisme zany zany hoe efa zavatra fa mihitsy ho tanjonareo io fa tsy mba resaka arakasa zany professionnel ya jereo fotsiny ange enoko ihany narahako amin'ny ampahany lehilahy teny nandrimbato ministra tao amin'ny fifanga izay mialatsiny aloha fa ny tenako tokony nanatrika teny fa tsy nanenina koa ny tenako satria mialatsiny tsy le niveau le discussion mihitsy zany a no hitako fa tsisy hoe zavatra mivaingana raha jerenao tsy nanaova tsy nanaratsympiasanatao indrindra fa izay mpanamory moa zany tena ohatrany hoe nasiany mafy a malahelo mpiasa fa nefa atao hoe arak'izay teny zao hoe la mirefarefa be le ka tsy de tena hoe ifalaparatsika loatra izy miatake mafy an'le mpanamory nefa ny tenany any koa nge fatary fa mba nisy fotoana nge izy iny nanao concours hiditra sy tioara atao amin'ny araky madagasikara de maninona ny denjehana tahaka an'izany fa tsy hivalapatra amin'izay tsika hoa zavatra tena ataontsika hoe ngezabe nge amin'izao de tsotra e nyzatra tadiavinay tsy hoe fampiakarakara amin tsy hoe tombontsoa anay manokana fa tena hoe inona ny tombontsoa an'le firenena mba tsisy intsony le subvention ho atao ao amin'ny araky madagasikara de ny ay zany tsotra ihany hoe voalohany indrindra zavatra anakoroany tsy maintsy fantarina hoe raha ohatra ka mba misy olona araka ny tentsika hoe the right man at the right place zany hoe le olona tena mahay sy mife an'le taranja no apetraka sy rafitra tena sahaza hiasana afa de fitambaran'ireo ihany no ahatongavantsika amin'ny atao hoe gestion zany a ahitantsika résultat ka le izy tsy de hoe amiko aloha resaka volonté ny tsy ampy e finiavana avy any amin'ny fanjakana hoe andao tsika le lalàna nge efa misy ihany e fa tsy naresy lahatra mpamatsy vola le izy matoa ny fmi zany tsy niaccordé financement ho an'ny firenentsika de tsotra be ihany hoe satria hitan'zareo fa na le lalàna napetraka vo nisy décret d'application tany amin'ny tapatapaka mai 2015 teo zao a tsy naresy lahatra an'zareo satria mbola hita foana ihany fa mbola mitsapaka ao anatiny le fanapaha-kevitra zany hoe ny décision politika no ambony amin'ny décision technique de mahatonga le fatiantoka ray lavaka ary reny fatiantoka ireny fatary fa tsisy iza fa tsy maintsy subvention zany hoe vola indramitsika no anetsemana le tsy fahaiza mitantana sy le fanapaha-kevitra diso ra sy le mpitantana ny amanko zao no tena tiako anontaniana hoe ianao manko miteny hoe misy manque na volonté misy tsy fisina finiavana zany avy amin'le fitondram-panjakana mahan'le olana fa nareo koa ve tsy tokony mba manao compromis zany ny syndika amin'ny ankapobeny mihitsy fa izao zao araky ny tenina docteur Tsinjo rakotomaro teo vao maika iamafy zany le mouvement tsy mba afaka kely ve ndao mba mandefitra kely ara aloha araky le teniny hoe nareo no anatina haute saison manao hoetsika nareo ony zany mba efa mba nandefitra ny fitondram-panjakana nanafaka anao na MLP an'le mpinamana hafa ihany koa izy enina mirahalahy nareo mbola tsy milefitra any maninona raha mba miverina miasa efa mba manao compromis le fitondrany e tena misaotra anao am'le fanontaniana fa valiako arak'izay le izy hoe efa le namaliako azy tamin'ny voalohany iny ihany na ho ataonao LP zahay na tsy ataonao LP na ho alanao atreto ange zavatra menin'ny fanjakana sika hoe aoka fe suspendiavanay ny sazinareo de miverena amin'nyasa zay ve ny tena vaaolana maharitra ho any ary madagasikara na ho ataona LP zay na ho ataona MD a voalohany indrindra tsy any angamba ny tena vaaolana e fa ndao mba hijery miaraka inona ny tena ho apetraktsika mba tsy ho vesatra ho an'ny firenena ntsony ary madagasikara hitatsika nge amin'izao ny tena toerana zany ea tazominy zany ary madagasikara eo amin'ny sehatry ny ekonomia nyity firenena
lera Madagasikara izay angamba no niaza ny anapiko azy dia tsotra dia mikasika an'ilay hoe tsy mba afaka no compromis zay koa izany dia miteny ny fanjakana ve dia tsy mba afaka ihainao n'la zanany fa tsy maintsy ny ray aman-dreny foana zany no enona dia zay didi kfe lehibe apetraka any no hotanterana mikasika an'la attribution syndicat tiako lazaina kely ny syndicat nge matony joro dia araka ny ato anatin'ny nankiray azy zao dia manao hoe il améliore la productivité et le rendement de la société pour éviter la faillite isika ve dia mahita fa ny eto Madagasikara efa manomboka mikrosofahana nge tanteraka izany zao ny eo amin'ny herimandro subventionnena daolo ny rehetrarehetra atratỳ amin'ny kommune moa io raha malala fa tsisy volaodina mihitsy fa dia mbola miandro subvention dia rehefa tsy misy ny subvention dia miandry mahazo eo fotsiny ny tiako resahana zany dia tsotra tsy hapetraky ny fanjakana mihitsy ilay ataontsika hoe tripartisme mikasika ny relation entre ny etat employeur et travailleur fa dia rehefa mba mitaky ny zony ny mpiasa dia atao raha matahora dia atao ihany koa hoe ambadika politika ka ny anay zany tiako tenenina tsy haiko ny tsy hamoaka n'ity resaka taratasy anankiray ity zay vo azoko androany hoe aiza ho aiza moa ny ataontsika hoe fanaovan'ny fanjakana ataontsika hoe didiko fe lehibe mikasika n'ity raha matahora ity tsy resaka fotsiny aloha eny ny domaine nge mitaky ny fanomezana ny tany ho an'ny malagasy dia rehefa mitaky fe olona dia ataonao ataontsika hoe licenciena dia tsy omena karama ohatraohatra zany daholo zay mitaky rehetra dia nikako amin'izao fotoana zao dia tsotra za zany a dia nahazo demande d'explication zao datin'ny 6 juillet ty androany nakaiza hony ny tenako a nanomboka tamin'ilay ndi 29 a dia taiza hony a tamin'ny samy dicatre izany zany zavatra mitrangeto samy dicatre ngamanao tokony miasa dia ho azavaiko tsara mihitsy ty zavatra ty dia za manokana manana planine de congé efa natao tamin'ny mois de janvier izany hoe planine de congé ko dia manomboka rapitso sotra an'andriamanitra fa iny mihitsy mandamandretrareo tokony aka congé anao fa misy raharaha miandry anao eto ny firenena ka nanjo rehefa azoko somatsara ty tamin'ny premier juin ny demandeko natao a dia nahazo avis favorable somatsara tamin'ny taleny etseretsera atao amin'ny commune dia androany sisy mahazo note de service fa tsy mahazo manao congé ny mpiasa zany a zany zavatra any zany dia mahavariana amin'izay zany mba hitazomanana amin'izay mba hitazomanana eo amin'ny toeram-piasana zany tsy andeha hiasa tsy anao an'la mouvement ny tiako tenenina dia tsotra hoe ka taiza tokoa ary loha anao nanomboka latsinay zay zavatra zay ho valiako tsara mihitsiny hoe note de service a posteriori or nefany a ianao fa nazo demande ara-dalàna nanomboka tamin'ny premier juillet ka mba misy rétroactivité kely zany dia ny antony dia tsotra ny rehetra ny nahazo an'ity izany hoe zay olona nanao congé rehetra zany dia miverina tsy manao congé nefany lalàna ny asa zany a mananjoa ny mpiasa aka congé zany hoe ty ilay note de service ity izany hoe zay zavatra zay zany aloha dia mifanohatra tanteraka amin'ny resaka lalàna ny asa dia mikasika an'ilay ataontsika hoe demande d'explication dia mahavariana milazany hoe lundi 29 tsarovy a fa misy programme anasy izay ao anatin'ny kommune Tananarivo indrindrandrindra ny dokotera dia efa nazavaina tamin'zareo verbal moa zany izy ity mikasika n'ity resaka hoe lundi a mardi a mercredi efa azony somatsara dia le sabotsy ny tena nampirikoditra ny sabotsy a dia tsotra zay moa dokotera zany hoe dokotera izay misy tourna permanence sinezer za ny tena marina miasa tetsepitatetsy ao amin'io csbd namotany io fa ny stomy manakany bmasy any isotra zany zao a taorinany zavatra rehetrarehetra dia manao tour de garde ato any izay io amin'io csbd io inonga mba manamarika fa ohatrany tsy dia mahita olona betsaka ihany anao miditra amin'io csbd io dia ny antony manao tour de garde izay a na amin'ny atoandro na amin'ny alina 24 heures tamin'ny sabotsy dia ny nampimehibe tamin'ilay izy dia izao ao amin'ny olon'ny csbd tsy miala tsiny efa zavatra mara zany izay atao amin'ny kommunea tsy manana fanafody mihitsiny efa depuis 2 ans et demi zay tsisy fanafody ny kommune tsisy fanafody ao tsy manambola zay zany mbola zavatra baraiko hoe nakaiza le fanafody ny olona tonga eo namotana dia miverina fotsiny anatanyio reo mpony namotanyireo zay raha mila miady mila miady amin'ny iny ty izy ity mponyny atao namotana mihitsy hoe ndana le faso any amin'ny hôpitaly référence foana nataonao ndana any amin'ny agera ndana tsisy fanafody ato mbola fidianana fanafody nefany a olona marary eto amin'ny ataontsika hoe amin'ray maraina ve dia asainao mividy fanafody aiza any justement zany mihitsy zany mahavariana hoe izahay zany a dia miassure an'la garde amin'ny atoandro tsaroa fa sécurité ti anamotana koa amin'ny alina grave be mihitsiny tsisy ininona mandeha aho inona nijanonanay amin'ny alina kosa ny antony dia tsotra zinga tsy gardien aloha avantoa e tiako tenenina hoe misy olona tonga ao amin'ny alina voatery referena tsisy ininona ho atao fa roa manaraka zay zay mahazo menasy foana amin'izao fotoana zao amin'ity tolona syndikaly ity tompoko tsy afaka mihitsiny hiassure garde tamin'ny alina tahaka zany izahay a raha ohatra ka tsy fisin'ny fanafody a tsy fisin'ny infrastructure sy ny sécurité a ka zao la izy a mivoaka la izy ity 6 juillet andro hoany vao navoaka ary io ny problema rehetrareo betsaka fa noho ny tena manao n'ity zavatra ity dia io sady ny raha matahora mandeha demande d'explication vosy ny ara-dalàna dia ny congé reporté na posteriori a
tsy fanohianao zany zavatra zany ka izay foana tiako anontaniana aminareo rola zany zao satria nareo samy leader syndical zany hoe leader syndicaux ianareo rola zany tsy mampiemotra ve ohatrany hoe zany hoe zao ny tiako atao raha ohatra hoe tsorona zany dia ozy aho zany mijery hoe fa iza loatra moa zany nareo ny te hieritreritra anovan'izao tontolo izao ti ety vo pour vouloir changer le monde ka nareo zany ny tena teanao hoe hanao sacrifice manao martira nefa tsy maninona tsy miova le situation fa zao ihany mazava be le izy an fotoanany misy fotoanany daolo ny zavatra rehetra ka iza moa ny andrasany eto raha tsy hisy ny joro irahantsika mahita fa mikrosofana foana 50-50 indépendance madagasikara aiza ny misy azy akehitriny mikrosofana foana ary tsy tompony antsontsika fampindrana tso atsy ary ngambany alefa hipetraka any atsimo daholo rehefa aveo rehefa azony olona teto satria any zao mbola tatontsika hoe tena mbola sahirana be mihitsiny ka ny tiako tenena dia tsotra hoe ohatra mialatsiny aha amaky kely anareo hoe inona moa zany ty hoe araka ny teniny eo amin'nysoratra masony hoe tokoana moa ny jiriny loza azo ny fireneko dia araka ny teneny hoe dia mbola tanora ianao dia tsy maintsy mitsangana amaky kely tsotsotra kely ohatra ny ahoana moa le zavatra mikoriana atao anatin'ny rahana itsy rehera fa dia misy mamelahy mba heno kely ny mponina aminana karazana ataontsika hoe misy tonikaly kely izy ty ohatra zao le izy hoe diany mbola velonao ka matanjaka ny nofo diany mbola feno hery lay fitiavako tsy miofo dia arotsako ny rahako raha izay no amonjena ka anafaka ny gadra mahava ny firenena tsotra be zany ny anay a zay tsy zany hoe tena conviction zany hoe ijoronanao ny anay zany dia tsotra fotsiny a mampalahelo ny malagasy amin'izao fotoana zao mampalahelo ny sehatry ny asa ny mpiasa no arena lehibe mampandroso ny toekarena zay no izy ka nareo kosa ve tsy efa tsokony satendre raha hoe ny fanjakana kosa ve dia anao croise le bras raha ohatra ka mahazo faka le mouvement anareo le atsika syndicale tsy maintsy mba iriposte kosa izy tsy maintsy mba ny satendre tsy maintsy mba ny andry an'izay ka io ary le izy ho tonga ny sasany fanenjehana fahafa hoe association de malfaiteur zany nianareo zany zao note de service ratsolona de demande d'explication mbola mety amafy noho izay a arakaraka ny amafa le mouvement anareo na mpamafy an'izay riposte avy amin'ny fanjakana izay ya raisokely ihany zay teny moanao ihona moa ny tena fahasahina raha za matetika manko misy mametsiny anareo am'izany fa iza loatra nareo efa nareo ny tena iza ya za mazany za tena tsy de misy inona loatra zanak'olona tsotra tsy de any loatra angambana fa nytiako fiaviana de zao efa be da be ihany madame lalatiana ny firenena mandrosony no mba nanatombontsoa zany nytsidika firenena mandroso e mba ataoko fa any tena mampiavaka nyity firenentsika Madagasikara ity dia zao hoe saika manomboka latsinainy ka hatramin'ny sabotsy indrindra fa nialahady dia be da be ny kristianina mitandahatra mandeha any amin'ireny hoe trano fiangonany ireny ny mahavariana nefany a dia tena hoe manjaky eto amintsika ny endrika tsy fahamarinana ny endrika tsy fifankatiavana nefa raha ny salany isan'ny kristianina ny jerena dia tena tokony tsy ho izay ny zavatra misy eto amin'ity fireneny ity fa hoy aho hoe ary asiako mafy ny tena koa misy teny ny soratra masina ao amin'ny bokyn'ny tantara faharoa toko fahafito ao amin'ny andiny fahefatra ambin'ny folo hoe amin'ny anaran'i jesosy a mivaky toy izao izy dia hoe raha ny oloko izy izay natsona amin'ny anarako no avy anetry tena sy ala amin'ny ratsy fanaony a izaho kosa ny an-danitra osy izy a eno azy ka anasitrana ny taniny marary madagasikara kehitriny atomboko amin'ny tenako aloha anetry tena dia iaizaka hiala amin'ny ratsy fanaoko a ary manasan'ireo izay ataontsika mpitondra fivavahana aloha za na môpery izy marean'izao na pastera izy na inona mety etsona azy na avy aminy hoe anara-piangonana inona fantariko fa tsy ny anara-piangonana akory na zandriny na zokiny na inona mety etsonareo azy a ny azany dia izay e raha tiatsika ho sitrany Madagasikara tsy maintsy ho misy olona manetry tena atomboka amin'ny tenako a voalohany indrindra dia manasa antsika tsirairay avy izay milaza tena ntsika ho kristianina mba tena kristianina ho ateraky indray izay angambana ka izay ny any asaiko mijoro e tsy de za loatra fa le ato anatiko noho izy hoe lehibe izay ao anatinareo dia izay no mahatonga mijoro e ka zao mankony tsy ohatrany hoe tafiditra mpiaizana ny fandriky ny fanjakana ihany ve ianareo a indrindra ho an'ny kanaire Madagasikara efa mandeha foana ny resaka hoe nitadiavana mihitsy ahafaty an'le orinasa dia ohatrany pain benio an'le fanjakana indray nareo le migrevy a ahafahany miantso kompanie hafa manao ny endline manao sotrentance amin'ny hafa izy aminona tsikelikely an'le orinasa mihitsy a ny tena tediavina araka nefa mivoaka gazety foana dia ha mivizana mihitsy le armade zay zany ny tena tediavina ka soa dia milalao an'le jeuny ianareo na fitro anatin'ny fandrika hoe migrevy anareo dia miservira ho azy an'le tanjona tinitra tsarina izay mety ho tanjony sasany fa izay kosa matoa nanontany ahy tadidiko mihitsy ny doyen des juges ny resaka fitiava-tanindrasana ozy no angatahako aminao dia te hiteny aminao hoe raha ny toerana misy ahy a
tsy tokony hoe afaka nieritreritra mihitsy aho tsy andeha hikarevy izany raha ny toerana misy aho aho tsy tokony hoe satria kadra ihany ny tenako ampanetretena zanynareo hoa nykarama be ozy ministrako ary izay mbola andeha ho any amin'ny ministra angamba hoe mba meo anahy iny karama ny lazainao iny fa lazainy lenga daholo moa zay zavatra rehetra fa ho hitantsika eo ihany zany fa tiako hiverenana zany dia zao hoe tsy matoa zay samy joro ankehitriny ary zay nyteneniko aminy hoe izay dia manaraka fizahana ara-pahasalamana isaky ny embolana ary fizahana ara-pahasalamana tena ataoko faran'izay teny hoe raitra sivana idirana anao hoe raha iteny niasako fotsiny aho mampilôty aho dia sivana tena ataoko hoe enjana de enjana voatafiditra anany zany hoe tsy adala zany ny tenanay ary tsy adala daolo mpiara-mitolona aminay ireo fa matoa zay mijoro ankehitriny dia satria ny fahitanay fa tena efa lasa tena ho subventionnena foana ve ery Madagasikara dia ho vesatra ho an'ny taranakitsika foana ve ty ery Madagasikara ty nefa raha tena avely izy a tena hoe ny teknisianna sy le fanapaha-kevitra teknika zany hoe le décision teknika nomena vahana dia tsy ho izy tsony le tahaka nylazainy ministra nge ohatra somary malahelo mampiome ihany le nyteneniny hoe ministère de tutelle teknika nge zany ministère des transports zany dia milaza izy hoe zay ve mandoa vola lafo be ozy izy eo amin'ny business nefa alefanareo amin'ny veseo ariana fantaro aloha voalohany indrindra fa taorianany eo amin'ny septembre ke niova be ny resaka atao hoe sûreté zany hoe fiarovana ny mpanamory amin'ny resaka atao hoe terrorisme zay aloha zavatra anankiray faharoa manarakarak'izay zao raha naka décision teknika no mprime dia tena marina ny teniny hoe amin'ny maha business azy a mba misy fikarakarana manokana fa raha le décision teknika no nomena vahana dia nakaroplanina mihitsy sika mba nisy toilette eny anyloana ho an'ireo zay eo amin'ny club fa io moa izareo ihany ange no ny vidy an'le fiara dia izy ihany mametsiny an'le fiara rehefa av eo e ka ohatran'izay le izy zay le mbola tena azy itsabahana ho a le décision teknika fa zao ianareo ihany ny fitoerany a lasa mandeha nyeriana ireo raha toaka nenonareo le teknika dia mba nasiana toilette manokana ho an'ireo zay eo amin'ny business inona ary ny vahaolana zany zao mba hoe amahana afaka manolotra ve nareo proposition na solution maika hoe zao ny atao zany dia mba mipetraky ty afosy ity mipetraky ty mse calme ty mouvement syndical ity satria natinana tsy tiana menace ho an'le firenena nge ho an'ny toekarena ho an'ny lafiny sosialy a zany hoe mety poaka amin'ny fotoana rehetra explosif amin'ny fotoana rehetra le situation raha vao explosive raha ohatra ka hoe miahenjana tahakan'izay le hetsika syndical ia ny vaaolana ane dia tsotra araka ny teneniko teo hoe le fanampena tsofina ny olana dikan'izay a aloha mieno mila mieno ny fitoana aloha mifanatona dia raisina ilay sosikevitra avaty amin'ilay teknisianna tsaroa fa malagasy izahay tsy hanao sorona velively mihitsy an'izany ataontsika orinasa mpanjakana zany a izay mamelona ny ty ekonomia ny firenena malagasy ity zay aloha zany vaaolana anankiray angatahana mba tsy hitatra be izay nge tsy satrinay mihitsiny satria araky ny ato anatin'ny ataontsika hoe solidarnosc ka nge dia mouvement pacifique mouvement pacifique fa nenona tsy nenona le tenylele ka so dia nareo mbola tsy midrene 10 million na 1 million de monde dia mety zay ny mbola mahatonga ny fitondrana tsy mieno so dia hoe tsy matanjaka le mouvement a matoa ultime atao mahenja nabiana valo ambe fa polora fa tapitra le tsy ahita teniny fitondram-panjakana nandray indrindra ny olana eto amin'ny firenena le olona ataontsika hoe tompomena kely manodidina an'le mpitondra ny manao désinformation matetika tsy laza fotsiny tsika ohatrany hoe firifiry moa grève teto zay dia lazaina fa hoe olona efapolony ao olona vitsikeliny eo syndika inona moa tsaroa fa syndika rehetra presque atao anatin'ny ti daholo zany hoe ankoatra ny syndika ny dokotera moa personnellement tsy dia henonainy teny a sy ny syndika ny smm aloha zany syndika magistra nefa nytsaroa fa namoaka fanambarana mihitsy ry zareo tamin'ny 6 mai 2015 tao amin'ny gazetaratra fa mahita sy mahatsapa fa vao hitsakitsaka ny fahalovatena ny fitsarana noho ny afitsiky ny mpitondra sy ny mpanao politika ka tafiditra lalina ao anatin'ny fitsarana dia mahagaga anay zany ao anatin'izao hetsika izao dia tsy maheno mihitsy izahay hoe ny syndika ny mpitsara dia ataontsika hoe manohana nyty asa syndikaly tya ka zay mantsy ny elanay mihitsy zany hoe aloha mba hanana ny fahalovatena ny mpitsara aloha mba tena hipetraka amin'ny maizy azy ny mpitandro filaminana dia aloha hipetraka amin'ny maizy azy koa ny mpiasa anatanteraka ny asa ka zay ny vaaolana anay aingana zany hoe aoka mba heno faran'izay aingana amin'ity zavatra ty a ny mpitondra fanjakana mba tsy ho tompona andraikitra amin'izay zavatra mety hitrangeto isika tsy laza mihitsy a hoe nikasika ny resaka transporteur ange jerevo ange io ambadika io jerevo ange ny fiakatry io carburant isan'andro io e eto amintsika misy izy maona petrola firifiry aizany nikasika ny fiakaran'ny vidim-piainany eto a mila dinihany zany zavatra any faran'izay aingana zay ndra
tu rata parla? Ya, ni andre zan tena takiku telefoni fuai. La tere na kwa tete zan famana leula ne te sekti se tena faula mar. Ankila ni ya, otanwe eti am tele ni am ni ano manzere mchatatata fitunda panzakana zanwe izahai ngi sukata mfaga faga na yam tati negotiation zahai ya. Nefati akila ni na wa kachaina atau amno tolti retareti araklefteen malaka. Na shakimu zan. Donc pas eu c'est quelqu'un poiron quelqu'un y a ni ne pas Zanwe ohatra nefa mba ove le finiavana amin'izay sa mbola mbola resaka izany fa mbola tsy hitanareo ny concrétisation. Ka teto aloha resaka le teny ministre lenga. Lenga zany izy. Fa ny président sa dia tsy mandray an-tanana io ka aloha tazomintsika amin'izay aloha fa izay no henoko aloha e. Izay no henoko hoe lenga ka izy angamba no zatra fa izay hoe izay hoe nge le ministre amin'ny télé aratsiny le mpiasa lazainy fa hatramina enregistrement feno foana ny roplany ery Madagasikara ohatra ny sanatry izany le mpiasa mihitsy zany no mandalo. Les GP m'amènent, fatalement, ils ont dit qu'ils ont chépé, ils ont grand épaule, pas Tsinjo, ça nous est, passager, m'amènent, refatoukat, fin, roplan, c'est fou, apécarn, katsian, zagam, piasa, m'amènent, roplan, fan, zagam, tata, m'amènent, ka politique, amènent, un roplan, zagam, piasa, te manna, c'est ça, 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 tena fanaratsina tsoa mantanana ton tapias nefa vatia kilin izy mitele aleo ifanantana ina ka zany no ka izay le bonne foi izay amiko izany tena zava-dehibe ka zao alo realiste tsara aloha tsika mahita fa hatramin'ny voalohany any ny fitondram-panjakana tsy nampiseho an'izay bonne foi izay ary tsy nieno araka le nangatany doktera teo tsy nieno mihitsy le fitondram-panjakana kiza miteny anahy fa zao ieno le fitondram-panjakana izay le noteneniko teo hoe satria mety mbola tsy ampy ve le moyen de pression eo ampelatananareo sa nareo ve ny marefo sa nareo ve tsy afaka mampihano ny feo anareo sa inona no antony mahatonga le izy mikatso a raha izao zavatra misy a hatramin'izay ka hatramin'izao ny hoe tsy miova atity io da le fitondram-panjakana e izany hoe tsy ao mihitsy izany le fahavononana aloha hoe idinika amahan'izay olana izay za miteny anareo a fa raha mbola ataontsika hoe fitiavatandrazana fitiavam-pirenena mbola hipetrahany io président io dia tokony hitondra vahaolana izy ao anatin'ny herinandro herinandro ity herinandro itsahany ity izany amin'ny lafiny rehetra io a tsy resaka fotsiny momba ny problèma syndikaly sy ny asa rehetra fa mbola io misy an'io crise d'institution io ihany koa mifandray daholo zany zao ny olana ohatra ny anay dokotera moa zany a symptôme fotsiny miseho fofana izy efa ao anatiny ao ka rehefa io foi io tena tonga any amina stade final dia tsisy hevitra intsony ka na ianao mamiadana ohatra ka izay le stade final na cancer mihitsiny ka za zany mbola mahita hoe mbola misy solution avy aty amin'ny syndicat amin'ny sehatry ny asa rehetra ka ianao mantsy miteny hoe inona le force io zany a inévitable rehefa ohatra ka tonga amin'izay stade final izay ka oka re mitompoko dia ndeha mbola tsy tonga any dia misy na amin'ny solution ary reto syndicat reto matoa mitambatra toy ny solidarnosc ka foana dia na amin'ny solution ary ny raisin'ny fitondram-panjakana tany Pologne natonga ny ataontsika hoe tsy nisy faty olona tsoroa matany fa dia mipetraka tsara nataontsika hoe mandatezana tany amin'izany ataontsika hoe tany amin'ny firenena polonais zany ka ny anazy any izay a matoa izay mbola mijoro eto mbola mino izay fa raha mbola gasy io mbola tsy niova nationalité io président io dia tokony izy mbola tsy niova aloha izy ka zay mihitsiny ka raha ohatra izy mbola tsy niova nationalité dia tokony heno izy fa gasy daholo ireo rehetra mitaky ireo a ka ho atsipy any amin'ny ataontsika hoe any amin'ny citoyen rehetra sy ny vahoaka malagasy rehetra manantena azy eo anatin'ny herinandro zany hoe amin'ny herinandro ty izy anareo mbola maome ohatra ny alanenina foanany sa hoe nareo andray fepetra satria efa tapitra le valo zany hoe efa misy etapy araka teneniko hoe ny ataonay izany aloha dia izay dia tsy matory andro tsy matory alina mihitsy ny amin'ity fa mahana olana ity ny procédure de grève moa izany misy lalàna ny amin'ny resaka arakasa ka rehefa nanao an'le 48 heures izahay a dia ny andro tsy nisy a dia efa eo ampanaovana an'la taratasy ho alefa indray mandeha any PM ho fampatsehivana azy farany sy ny any présidence de la république hoe izahay a dia anomboka mety anao désobéissance total tsy andray baika ny fitondram-panjakana intsony ohatra ny mpiasam-panjakana toy izany daholo amin'ny sehatra rehetra dia vao may a ho hitantsika hoe anahoanyzay anahoany zay za dia izany ve no tia ny mpitondra fanjakana hipetraka eto
Tsy eno intsony ninina baiko sa apiditra piasa avy ny velan'ny betapendra iasa eto. Oui oui. Sy zavatra izany tenetenena ho ka mba tsy tonga amin'izany vita ny tezobe. Sy mankon dikan'izay so dia mievitra nareo reo fa irremplaçable na tena tsy azolona fa natao amin'ny herimatso na fa tsy amin'ny izy ka amin'ny commune ko dia ny olona betapendra. Osoloy daholo osoloy vahiny daholo ny piasan'ny domaine na ny inspection de travail ny ny asa izay filazantsareo. Ny antony dia tsotra sy zavatra tsy azo atao tasy apidina otrany vahoaka fa omeo le solution ho an'ny ataontsika hoe fitsinjovana amin'ny tombontsoa ambon'ny firenena araka ny fitenenana fa raha tsy izay no mitranga dia izay izany dia tsy tompona andraikitra intsony fa ity zavatra itya dia ho an'ny firenena sy ho an'ny tanindrazana mihitsy nanaovana ny anapikely an'izay nge zao dia zao hoe tsy aiko fotsiny madame lalatiana raha ataontsika hiverina mikary ary madagasikara teo ao aminay eo zao a nisy contrat tamin'ny premier juillet zay ifanaovany ary madagasikara sy ny aroastrala hitatsika any anaty internet ihany zao zany mivoaka any a ary manambola be nareo amin'ny ary madagasikara fa hatramin'ny 2 million d'euros 2 million 309 000 euros le izy nefa lazaina fa midradradradra ministre fa cessation de paiement ary madagasikara zay zany mbola tena ary mpiasa zany fanahinina mihitsy raha ny tena marina mantsy a efa fanao tao amin'ny ary madagasikara efa alohan'ny fankalazana ny 1 million 500 000 reny dia alohan'ny reny mandray karama mpiasa tamin'ity zany tena tsy nasiana mihitsy zay mba andravanany grève io efa fantary hoe ay ve manambola ihany a le ary madagasikara fa fampitahorana mba tsy hahafahan'ny mpiasa zany manao an'le ataontsika droit de grève zay constitution mihitsy ange mametra an'io e ary fantaro fa efa nisy dingana be da be talohany io nezahana nanairana an'ireo a mpitondra ny orinasa fa ry zareo mihitsy nanambitsofina tonga hatramin'ny hoe miarsele anay ianareo zao mantsisy tonga ity zavatra ity zany raha tena hoe hatramin'ny voalohany dia efa niezahana fa eo a le mbola mahatonga mpiasa amin'teny hoe zao mihitsy mampiseho ny incompétence an'le mpitantana amin'le gestion an'le crise mihitsy zany eo nge natonga anay nangataka hoe atao aloha mihitsy angatana ny fialananzareo fa naomena hevitra faraka izay tsara ireo a fa mbola ireo olona ireo ihany nomena azy a dia mitovy ihany ny résultat fa ina mihitsy ny tena mampifamatra ny président antsika amin'le mpitantana zay efa ela nytakianareo analana azy nefa zay tena hitantsika hoe fototr'olana zany raha izay indray dia aloha mihitsy nareo fa mba miona ny président apetrakareo amin'ny fanontaniana fa ny anay aloha dia mitokona aloha zay a mandra-pahazoanay le fitakiana ho a tiako apatsahivina foana tsy hoe tombontsoa manokana ho anay fitsinjovana 15 taona nge ery madagasikara ka zareo zany nanao an'izao fomba fitantanana impiro maty ery madagasikara fa araky ny tele ministre olivier akotovazaha intervention politika foana fa raha mba telo omena azy le fahalalana na autonomie de gestion miaraka amin'ny olona zay tena mahay an'le resaka dia zay resy lahatra fa tena tsy ho vesatra fa au contraire mba teny ho fanohitra na hoe levier de développement amin'izay ary madagasikara vitanareo ve zany fanambo zany vitatsika zany vitatsika zany ary eo le fanambaniana foana ho a le tsika malagasy a au profit an'le vahiny a sy tsika zany tsika nge manana toko hoe mba manana ny intelligence ah eto amin'ity fireneny ity fa oko tsika tsy hanambany tena na tsy atao ko hoe fanetretena manambany tena problème ny intelligence ah tsika nge ndreo Rado Rabarilala docteur Tsinjo rakoto maharo ny abandonné ndravoravo tanany ary lasa nanao carriériste daholo fa vitsy ny olona mana conviction ty tanindrazana ohatra anareo e ia marina mihitsy zany a zay mihitsy zany ny anisan'ny olany tsy misy samijoro araka n'le hoe mitsangana ry tanora ozy izy le izay a mitsangana fahazamana mahaya tsy mety mipetraka mihitsy zay resaka ataontsika hoe base ny ideôlôjia malagasy zay a fa ny gasy dia anisany ataontsika hoe manana ny arenany a na ambany tany na arak'olonaarak'olonatsika mahita fa naizanaiza ny ivelany a dia anisany a tsongon'olombolo mihitsy a ny ataontsika hoe malagasy ka araka ny teneko hoe noho ny resaka ataontsika hoe fananaovana tsinotsina an'le mpiasa mihitsy ange mahatonga azy ihany ko a tratran'izay ataontsika hoe mena miraviravo zay na mety hoe ny tsy fahampiny tanana koa mety hoe fantrana anisan'ny daholo zay zavatra rehetrarehetra zay mamela kely madame lalatiana mba somary anazava kely ny sainny mponina Antananarivo a sy ny indrindraindrindra ny eo amin'ny commune urbaine Antananarivo a mikasika an'ity ataontsika hoe mouvement intersyndical ity anisan'ny mahazo antsonjay betsaka mantsy zany ny tena aminy hoe inona ny idiran'ny dokotera ao anatiny io a ataontsika hoe plateforme sy mihitsy manao première ligne erika inona ny tena idiranao zay indrindra mihitsy ka mahakasika anao ermaty io tsarovo tsara fa izao ny zavatra mitrangy raha ntsika nahity ny statut particulier ny tanàna Antananarivo ary zay raha mbola tsy sendika tamin'ny fa dia nijoro izahay
nanao toe ny fiarovana izany hoe tsy fizarazarana ny tanàna Antananarivo izany ary nanao proposition de loi mihitsany izany hoe ataontsika hoe anatina 48 heures izay vao nahazo an'ilay version finale kanefa tsy maintsy fitahinay hatrany farany izy a no nitombontso amboniny izany tao hoe kapitaly izany kapitaly ariary a Madagasikara taorianan'izay izay dia nitsangana ho sendika satria hitanay fa dia tena mbola betsaka ny zavatra tokony arenina eto anatiny ity tanàna Antananarivo ity ka izay izany anisany nahatonga anay nijoro hoe raha mahazo ny sasany mety hahazo anao ihany koa ny eto izao mbola tsisy zavatra ataontsika hoe misy samilaza ve atao Antananarivo na mipiasan'ny kommune ka milaza fa io kapitaly io dia mamirapiratra ka io ny tena filamatra eraka ny ety amin'ny océan indien sy eraka ny afrika tsisy angambana ny anankiray azy ka ny fahitana an'izany zavatra izany mihitsy ny mahatonga anay hoe mbola betsaka ny zavatra renina atao anatiny ity tanàna Antananarivo ity a hatrany fotony mihitsiny no mila ataontsika hoe eradikena anome zavatra vaovao ho an'ny mponina ka izay syndikalista miaro mpiasa izay miaro ny tanàna izay ary miaro ny firenena izay mahatonga anay hoe tsy maintsy mirahiny izay amin'ny ataontsika hoe tolona syndikaly mahazo namana toy ny Rado Rabarilala tsy aritra fotsiny ya ny andro izany resipakakizay e le izy ny tena marina voalaza loha teo le carieriste sotra be raha jerevanay amin'ny sampitolona eo a tonga dia hitanao mihitsy hoe ireo izay mahazo toerana malaina Tsinjo a zange raha amin'ny toerana misy ah madamy lalatiano a tsy dia tena hoe araka ny teny français je serai pas le plus malheureux raha tsy nanao nyity tolo itya tsy zany tena raha zaho manokana aloha tena mitsotra aminao a fa raha tsy fampitsinjo ary amin'ity fiainana ity zao angeny natonga ty firenena ity tahaka an'izao hoe tsisy le fifampitsinjovana zay mahazo toerana dia miaro ny sera fantaro angefa nanao amin'ny direction générale na cadre izy izy eo amin'ny ery Madagasikara nalaina tamin'ny dôlony knapsa nalaina tamin'ny assurance retraite nalaina tamin'ny impôtny fa tsisy ny reverseny reny na toerana natao ke hatrany amin'ny farina ambany ka hatrany amin'ny fanamona fa ketriny efa zareo mahavariana miaro an'le toerana dia ohatra ny tapina tsy mahita an'izany rehetrarehetra izany fa ity izany resaka fifampitsinjovana e le izy resaka fitiavateny zay eo ambadika izay daholo ihany a rehefa mahazo seza ianao a dia miaro an'la sezanao anao dia tsy te hijery ntsony an'la manodidina anao izay ny mahatonga firenena ohatran'izao aza ho aiza le procès anareo satria ny efa rano manko izany a nisan'le hoe conseil d'arbitrage dia rehefa av eo toe nandeha tany amin'ny hrc tsy araka ntsony hoe aiza ho aiza izany izao le izy eh tena marina izany a saikana roso ny ezaka mihitsy moa izany ny fitondram-panjakana ampiasany direction général mpandroso an'le conseil d'arbitrage tamin'ny zoma nanao récusation izay a satria ny antony dia tsotra be a misy a zay olona anankiray misiége ao anatin'ireo juge anankidimy ireo a zay fa nanana lien de subordination amin'ny ery Madagasikara izany hoe tamin'ny fotoanandrony izany ametraka ny atao hoe comité d'entreprise tao amin'ny ery Madagasikara dia io olona io no ao amin'ny sampandraran'ny fananana asa nalai ny ery Madagasikara ary nalovoly izy io a ka eo izany tsy atokisanay ntsony hoe mbola azo tenaina ve ny neutralitéany tsy andany amin'ny atsina ny zareo fa teny andany amin'ny fahamarinana napetraka moa izay ny lavin'ny tribonaly izay ny aorinan'izay lavin'ny aloha ilay izy atreto a tsy fantatra na hiverina amin'ny fantaro nefa fa ny arbitrage izany a dia tsisy recours hafa ntsony io izany ny farany ka raha manapaka teo izy izany hoe tapitra teo ny grefa dia miverina miasa avokoa mipiasa tao ambadika izay nefa fantary fa mbola misy le pénal zay nanenjehana anay amin'ny hoe association de malfaiteur misy koa nefa ny fitoriana zay napetraka eny anivon'ny fampanoavana ny toryny direction générale ho nangalatra ny vola mpiasa zanynefa iny zao tena treto aloha tena mbola tsisy hoe tsisy valany nefa neny zareo ataontsika ny anay mipetraka 22 juin ny azy 25 juin to de sabotsy araha defa mandeha daholo a ny anay 22 juin tsy ny valy atreto aloha ka raha ataontsika ohatra hoe nanapaka ara ny conseil d'arbitrage teo hoe eny ara ny fara jerevanay point numéro 1 de hitanay fa diso na marina ny satsy na ny zaroa nefa nanapaka zavatra tsy mitovy amin'izay ny any amin'la juridiction satria ny saisiran'ny conseil d'état zay saisiran'ny tribunal administratif zay saisiran'ny hcc de lasa mifanitsaka zany lasa sanatriny zany a na lasa tsy cohérent le zavatra mivoaka av eo de zay no natonga ny hoe tao amin'ny conseil d'arbitrage zany hoe aleo ara emitra amin'ny lakamisy zao a sivitsolay zany le conseil d'arbitrage indray zany hoe indépendamment ny mety ho firaharaha-pitsarana hafa zany de ho ataony izay amin'ny alakamisy zay ho hitantsika eo raha ny tena marina aloha zany tokony alefa zany mialohan'ny alakamisy io daholo le pénal sy ny hcc sy ny sisa mba hahafahana tena manapaka araka ny tokony ho izy amin'izay hoe tsy azo ivalozana tsinona le conseil d'arbitrage de andao ara ataontsika hoe sanatria resinareo amin'ny conseil d'arbitrage de verina hiasa na tsy mahazo vokany aza
ianao ihany dia efa mahavaly an'izay ataontsika hoe ny andray avadikely le fantany sanatria tsy ataoko hoe sanatria raha toka maresy izahay hoe teneninao amiko izany ohatra za miteneninao a miengage ny tenako hoe dia eny e valianay 100% ny doléance anareo a fa izao ny zavatra misy ny azany vaolana maharitra na tadiavinay vaolana maharitra zay ngetsy hoe eny ara fahalohanay daholo ny knapsa anareo sy ny retraite sy ny sisa dia afaka telo taona indray tsika iverinaotranzao ihanyray mety tsy telo taona akory aza satria le anexabe mbola tsy rezonyo rehetrarehetra ny anay zany vaolana maharitra e dia reny efa narosinay reo ny ao anatin'ny doléance nge tsy maintsy misy ny revendication doléance mantsy reny le hoe zony mpiasa foitsaka izy revendication zany hoe ahoana no ataontsika mba tsy iverenana amin'izao intsony vaolana maharitra dia eo zany hoe nataoka hitenenao hoe 100% raha fanaresa ianareo raha tsy mahita zavatra tena concret zany zahay hoe tena azonay antoka fa lalàna no vaina arak'izay ary olona tena sahaza dia mbola mitohy foana ny tolona fantaniko faraparany ara hoe amin'le atsika syndical zay ataonareo nareo ve tsy mahita hoe mety ho guerre d'usure koa ny ataon'ny fanjakana zany hoe bon atarazorazony eo ny famalinan'izay fangatahnareo zay dia vizana ihany nareo syndica ny mpikambana mety ho leo ihany a tsy ahita vokatra dia mijanona na rava ho azy satria mety ho stratégie mahomby ihany koa zay mety hevitry ny fanjakana ihany koa inona no arimanareo contre na karazana guerre d'usure tahakanytsy ferana daholo zany tetitetikady ny fanjakanzao fa izao ao anatin'ny fangalana bahana mihitsy zay hoe contraire nefa ny anatin'izany ataontsika hoe tsy mbola misy risque zany hoe sesoufle le mouvement hito nefa natomboka tsy maintsy faranany ny zavatra mitomboka tsy maintsy mifarana ary ny fifaranany a dia ny anay dizay saika antaniko inona ny fifaranany tsy maintsy mandresy ny syndika ary tsy maintsy mandresy ny tolony mpiasa hoanny vahoaka malagasy sy ny firenena ary mila enohana ny piasa ninninona tambiny eo ninninona tsaranyeo satria ny antony dia tsotra rehefa tsy vita zao ty dia tsy vita ntsony zay ngambany aloha tonga dia mahitsy be le izy satria hoe zao vao nisy solidarité gavanazay mihitsy jamais vu araka ny tenenina teo a ka zay zany dia manantena foana fa araka ny teniko hoe raha mbola gasy tsy niova le iny ty izy ty nationalité amin'ny président dia tokony a ijery an'ity zavatra ity izy a fa ny anay zany dia zao ny nermady ao fa jerevy koa ny any domaine jerevy koa ny any inspection de travail aiza teriteren ohatranyio izy rehefa moka décision tsarovo tsara fa ny inspection de travail ngeka voantso tao amin'ny ana ekonomika noho ny ataontsika hoe raha zavatra teritery ny mpanao politika tamin'ity resaka hermady ity ka aiza idirany fanjakana toy izany ny resaka asa tsirairay a ny ministera ny eo amin'ny commune aloha mba hanany ny autonomia zay regleny mikasikasy statut iny a reglena daolo ny zavatra problema rehetrarehetra atao amin'ity kapitaly ity ohatra zany ansi de sud na hatrany amin'ny sigma any marin ny hetsika akory zareo teo nisy problema daolo ka izay zavatra zay zany ny anaovana an'le hoe terrain d'entente général ka zany hoe misy an'ilay ataontsika hoe table ronde moa tany pologne zay foana ny any référenceko dia nanieno ny fanjakana dia samy mitondra ny azy ny entité tsirairay tany amin'ny syndika rehetra dia taorinany tsy nisy nina intsony vovany olana dia ny lamina ny tany pologne ka izay zany ny zavatra tianay atao a aoka mba tsy ho focalisena amin'ny zavatra tokany ity fefa niaraka daolo ny syndika rehetra ka so mantsika hoe a vita koa ny nermady izahay syndika dia tsy afaka emotra intsony fa ny adalàny ny taredrehetra teo ka natonga aty izay tafiakatra tato amin'ity ka tsy afaka hoe anao guerre d'usure izy ko fotoana mihitsy zay nge zao mbola miantso ny syndika rehetra e mamerina atrany zay satria mety foteny farany rehefa aveo hoe mamerina zay miantsomiantso zany zay a ny ataontsika hoe ny syndika rehetra zay mbola matoritory any tsy ndiko tsara mihitsy ny smm sy ny syndika ny dokotera satria tsy haiko hoe ny dokotera ve anisan'ny mpiasa ataontsika hoe fa miadana ve amin'izao fotoana zao manahoana ny sehatry ny hôpitaly manahoana ny fandehany resaka zavatra rehetrarehetra mikasika an'io satria anisan'ny kategoria ambony ny dokotera fa anisan'ny kely karaha maindrindra eto amin'ny firenena par rapport n'ireo manodidina azy rehetrarehetra eo ka za zany dia miteny a fotoanany zao a manentana antsika rehetra hiara-misalaha ho an'izay syndika rehetrarehetra ny délégué de personnel ho avy ny fiatsoana fivoriana atsoatsy ho lazaina aminareo amin'ny ainao manjery a ka manasa antsika rehetra mba handefa ny solotenantsika hitondra an'izany ataontsika hoe fitakiana iombonan'izany a anao an'le grande mobilisation ntsika anao an'le grande dénonciation eto daolo le ataontsika hoe fitarainana isan-karazany any amin'ny syndika mahazo antsika zay maharary antsika satria araka ny tenen'ny monsieur rateo hoe fotoanany zao a marary ny firenena marary ny mpiasa ka dia hiara-mondrona ny heritsika isika anavotana an'izay natontsika hoe firenena sy ny sehatriny azany ary ny vahoaka malagasy
gasy indrindra indrindra ko dia izay no teny azoko ambara zany fa dia mamerina zany mino docteur sy andre matora drabarilala fa niontizan'ny fanjakana aminareo io ange dia hoe so dia nozongozana ny toerana nanonga fanjakana mino fa zay no mahatonga ny hoe mesure repressive atsy io mahazo anao io sy ny sisa sy mahatonga anazy hoe andray fepetra anohitra mafy an'le mouvement ataonareo io e ka hoana mba fahanina mahazo karantia kosa farafaratsiny hoe tena mba tolona madio ty fa tsisy resaka tsotra be le izy tsotra be le izy a mandeha ataontsika io resaka pasifika angeny atao mahatonga zay mbola miantso e hoe mitody de mijere anty situation tia de iverina ohatra ny tany polona atao hoe nanao akory teo anatin'ny table ronde ny syndicat rehetra tsy hoe tsy grevy intsony a fa amahany le olana ifotony ka tao anatin'ny heritaona ngeny tany de nitady alaolany mikasika ny ataontsika hoe sehatry ny asa tao anatin'izany ataontsika hoe polone zany ka nitarika hatrany ny fanovana constitution le izy tsy afeno zany fa tantara zany a novaina hatramin'ny constitution na metraka ny sehatry ny asa mivelatra bebe mety ho zany ve nitanjonareo ny io miankina amin'ny sehatra miaraka aminay miankina amin'ny président de la république io fa ny anay aloha zany atreto de hoe omeo ady zany a mila mieno izy a ka di itsika zany mahitazika tsarovo tsara zany zay zavatra zay a fa ny teneniko tsara hoe tsetsatsiatsiaritra hoe nisy fotoana ny samborony lesy valesa samborony izy a de inona ozy izy nareo general ihany namoaka azy ka eto zany de efa mpimasoady an'le general be eto tanàny eto a aoka mba hiaraka irona amin'itony mouvement syndical tony marina fa maramily nareo fa izao kosa volam-panjakana sy volam-bahoaka ny andraisanareo karama ka so de hoe a zay tsy syndika fa zay maramila na zay polisy ka hoe a anareo io iraisany ity ka raha mikatso ny firenena izy any andonka raha manareo mahoaka mba samy mijery kely any amin'izay zavatra ay fa so de ho sahirana fa de hoe aloha miara-miasa aloha hitaky ny syndika aloha nareo mipetraka fotsiny a de afaka manoy an'le resaka ataontsika hoe manoramizy eo amin'ny tribunal eo tsy maninny zany iraka ka nitantara ny tsaratsika rehetra toka dia zay ny teniko madamankasitraka anao meko an'andre matoratra parlala ny fanampinan'izay sy famaranana ihany koa ia ny andray zany de eo am'le voalazanareo teo tolona madio raha nadio tya ataoko hoe resaka fitakiana syndikaly fitakiana zonom-piasa ny natao a tonga hatrany amin'ny penal zao izy ianao ihany ny avelako a maly hoe madio tokoa ve le izy eo zany zavatra anankiray zay ny anankiray ianareo kosa mitsapatsapany herin'ny olona koa izy ary ny tsy ho ataon'ny olona tsy mitsapany herin'ny olona zay sanatria fa mijoro amin'le fahamarinana zay fotsiny fa ny anankiray de eto any koa ma mialatsiny a voatazina atao ambrigade criminel ny tenako tsisy eto a zany de tena hoe hitodika any amin'ny vahoaka malagasy nanova ny fomba fijeriko ny fiasan'ny polisy a pirenena mitazomana tao za natsapako zany voalohany indrindra satria isany nametsiny azy ireo mihitsy ny tenako raha ny impo alohako de tena hitako any amin'ny fiche de paiko fa de tena mitangana tetangana nefa ny hitako ihany koa zany le tsy fandriam-pahalemana tena niova ny fomba fijeriko satria tao anatin'izay telo andro nitazomana anazay a no nahitako hoe tena tsy ampy moyen izy ireo ary mialatsiny a fa annaraina zao izahay a rehefa nanao tsy paipaika ampiara-miasa de nanatitra re lipiko dimy izahay de nanatitra nyireny boloara fanafanana rano ireny satria zay zany mihevitra mihitsy hoe unité d'élite reny e ary amin'ny maha unité d'élite azy tao brigade criminel io a tena tsy rary mba toka hoe atory eny amina bon izy nefa mandra-piandry alerta na atory a eny amin'ny ataontsika hoe amin'ny tany zany e fa araka maha unité d'élite azy a mananjo izy ireny ary tokony homena ny toerana sahaza azy ka ataoko hoe raha tômôbila ray ve ho ana section dimy de ahoana moa ny afahany sanatria n'izany na de tena eo aza ny finiavany a de ahafahany tena hoe mampandry fahalemana nyity firenentsika ity de zay zavatra zay zany zaho tena misaotra an'zareo satria tsy mitaraina mihitsy ry zareo fa ny tenako ny nandinika de ontsa zany e satria mpiasa tahaka atsika ihany izy ireny a mananjoa ihany koa izy ireny na de ataoko hoe manompy firenena zany a de zay zany a ny tena hoe tanjonay zany zao hoe oka hoajaina ny zony mpiasa na mpiasa ataontsika hoe faran'izay majinika izy a fa ny lalàna aloha rehefa atao hoe tantandalàna de manoloana ny lalàna mitovy avokoa tsika rehetra de mankasitraka anareo mitondra n'izay resaka izay teto amin'ny onjam-peon'ny free fm tamin'ny tsy atoandro ity de manao veloma ihany koa de misaotra betsaka